Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 22 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 23 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amorontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny tsioka atsimo. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Manomboka ny sabotsy 25 jolay 2026. Maso fampitandremana miloko maitso ny any Besalampy hatrany amin'ny tanjona Vohimena ary eo amin'ny tanjona Vohimena hatrany Farafangana. Tombanana hery ihany koa ny ranomasina any amorontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo. Vinavinaina hanodidina 2,5 metatra hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, hahatratra 3,5 metatra hatramin'ny 4,5 metatra indraindray ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy. Manomboka ny sabotsy 25 jolay 2026. Mihatra izany ny fampitandremana miloko maitso ny any Besalampy hatrany amin'ny tanjona Vohimena ary amin'ny tanjona Vohimena hatrany Farafangana. Entanina ary ny rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombahomba hatrany amin'ny tanjona Ankotsy. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray any amin'ny tapany avaratra. Haavon'ny onja, raitra amin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, raitra amin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Mahanoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifin-drahona any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mahalana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'Itampolo. Anozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy andrefana ary atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mahalana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hielina ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 1 metatra.